Salama daholo androany isika dia ndao indray raha hiresaka ny toetra ara-politika izay misy hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny zavatra tsapa mantsy dia isika malagasy mihitsy no hita fa tsy manana faharetana ary tsy mba mahay mankasitraka ninona ny ezaka ataon'ireo mpitondra izay nifandimby teo hatramin'izay ka hatramin'izao. Fa rehefa tsy eo amin'izay iny ilay olona nitondra teo aloha iny zay vao tsapantsika kely ihany izay mba nisy mamy nandritra n'izay fitondrana izay. Ka io indrindra no mahatonga isika malagasy isa mihetsika amin'ilay hoe tsy mahomby ny fitondrana ka tokony hovaina ohatran'izao sy ohatran'izao. Ary izay indrindra no mahatonga isika malagasy sy ny Madagasikara tafalatsaka angady ary tafalatsaka anaty lalina amin'izay fahantranana lehibe izay iainan'ny vahoaka malagasy rehetra amin'izao fotoana izao. Ka ny fandiniana mipetraka ara manoloana an'izay toetra ara-politika misy sy ny toe-tsaintsika malagasy izay dia ny hoe noho isika malagasy tsy manana faharetana ve no mahatonga isika mora voajono rehefa any anatin'ny fampielezan-kevitra ataon'ireo kandida rehetra izay nirotsaka fidiana hatramin'izay, sa inona ny tena antony mahatonga isika lasa mora voajono any anatin'izay fampielezan-kevitra izay? Io ny fakafakena amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadiny ny milike ny vidéo antsika ary tsirovatra ny miabone amin'ny chaîne antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa misesy tao matatagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrely isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndawary. Raha nahatadidy isika dia efa maro ny mpitondra izay nifandimby teo hatramin'izay indrindra tamin'ny toerana filoham-pirenena moa izany ny resahana ka tao anatiny ireo rehetra izay nifandimby ireo dia tsy misy nankasitrahan'ny malagasy mihitsy na ny iray aza satria nahoana ho isika ny mpitondra rehetra izay nifandimby teo hatramin'izay dia niafara tamin'ny fananganam-panjakana avokoa ny ankamaroany ankoatra ny filoha Hery Rajaondranomampianina angambany izay ihany ny mpitondra izay mba tsy niafara tamin'izay fananganam-panjakana izay na dia efa niezaka aza ireo rehetra mpanohitra tamin'izany fotoana izany hanatanteraka an'izay fananganam-panjakana izay nitaona vahoaka marobe nidina teny dalambe izay navelan'izy ireo malalaka tsara moa izany satria zony vahoaka ny haneho hevitra hoy Andriamatoa Hery Rajaondranomampianina tamin'izany fotoana izany ka tsy tokony ho sakasakanana izy ireo. Ka noho ny fitsika izay fananganam-panjakana matetika izay dia lasa tsy misy tsony ny fitohizana asa izay efa natomboka ny filoha teo aloha raha toa ka miditra amin'ray amin'ireny resaka teteza mita sy ny maro hafa ary hifidy filoham-pirenena vaovao indray aorian'izay dia lasa mijanona treo ny asa izay efa natomboka nefa asa natomboka izay dia tafiditra ao anatin'ny asa fampandrosoana ihany. Ka na dia tokony handroso aza ny firenena dia lasa mihemitra satria manao un pas en avant ary manao trois pas en arrière ka izay tena tsy hampandroso firenena mihitsy na dia hiezaka tahaka ninona aza ny mpitondra izay hifandimby hanao ny aintso zavatra amin'izay fampandrosoana izay. Ka noho izany dia isika malagasy tsirairay avy ny tompony fanapahan-kevitra amin'ilay hoe te handroso ve isika sa tsy te handroso sa hijanona amin'izao fahantrana lalina izay iainantsika izao hatrany satria mantsy lasa ataony ireo mpitondra izay nifandimby na koa ireo olombitsy izay mitady ny tombotsoany manokana ny vahoaka malagasy amin'ny resaka fananganam-panjakana sy ny fidinana dalambe hatramin'izay satria izay mo nitan'izy ireo fa nahomby hatramin'izay ary efa zatran'izay lalandrinina izay mo ireo olombitsy izay tsy mandinika ny hafa afa-tsy ny tombotsoany sy ny fitiavan-tsezany ihany. Ka eo indrindra dia tokony samy hanapa-kevitra ny tsirairay ary tokony samy handinika ny tsirairay amin'ny hialana amin'izay olana lava sy ny fidinana-dalambe lava izay ataontsika izay fa tokony samy hanana faharetana ary tokony samby tsy holiana amin'izay fananganam-panjakana lava zay isika rehetra fa tokony avela malalaka ny mpitondra mba hanao izay ezaka rehetra izay fantany hampandrosoana an'ity firenena ity fa tsy vao miezaka kely ny mpitondra dia ina avy hatrany ireo olombitsy izay manana tombotsoa manokana sy mitady hevitra hanodikodinana ny saim-bahoaka amin'ilay hoe tsy mahomby ny mpitondra ary tokony hidina an-dalambe isika tsy hany mihitsy ilay izy fa isika malagasy mihitsy ny tokony manapa-kevitra tsy hiditra amin'izay ho ataony ireo olombitsy fitaovana lava amin'izay fitiavany seza sy ny voninahitra ary ny fitiavany tombotsoa manokana izay. Ka matetika moa isika no mametra-panontaniana amin'ilay hoe ny mpitondra veny tsy mahay sa isika vahoaka mihitsy ny tokony
mila manova fijery kely ihany indraindray. Mila manova fijery isika ho iaho satria nahoana isika malagasy dia isan'ny vahoaka izay tsy manana faharetana mihitsiny ary tsy mba mahavita miandry an'izay ho ataon'ireo mpitondra ny fandimby teo hatramin'izay ary izay indrindra no mahatonga iorotaka lava sy ny adilahy politika tsy misy farany ary lasa mampihemitra antsika izany rehetra izany. Tsy manana faharetana isika, raisiko ohatra izao ny teny izay kabary nataony Andriamatoa Hirajoranomampianina tamin'izany fotoana izany nandritra ny fampilezan-kevitra tamin'ny taona 2024 dia nilaza moa Andriamatoa Hirajoranomampianina tamin'izany fotoana izany izay mbola filoham-pirenena moa izy tamin'izay amin'ny hoe ny vinanasako izy dia any amin'ny 2030 vao vita tanteraka ireo vinanasako rehetra ary tsy afaka hampanantena ny fahavitany mialohan'izay ny tenako satria ny ahy ho izy dia asa fampandrosoana izany tsy vita ao anatin'ny 5 taona fa mila faharetana ary mila fotoana izany asa fampandrosoana izany ka any amin'ny 2030 ho izy ny vinanasako rehetra no vita. Samy nimenomenina daholo isika raha vonaheno an'izay tenin'ny Andriamatoa Hirajoranomampianina izay tamin'izany fotoana izany ary nilaza moa isika raha izany no izy dia tena tsy ilaina ity filoha ity fa andao ndray isika hifidy olo-kafa izay mba afaka mahavita zavatra ao anatin'ny fotoana fohy. Rehefa nandeha moa ny fifidianana dia tsy lany Andriamatoa Hirajoranomampianina tamin'izany ary nahazo salanisa ambany dia ambany satria noho izay filazany ny zava-marina izay amin'ny vinanasany izay dia tsy mety amintsika malagasy ny miteny zavatra mahitsy sy marina tahaka an'izany fa isika dia tsy manana faharetana ka izay ny vokany. Tetsy andanin'izay anefa nilaza Andriamatoa Andry Rajoelina izay nanao fampilezan-kevitra tamin'izany 2024 izany nanambara mpahabe masy tamin'ny voaka malagasy tsy miandry ho lany ho fidiana dia efa atomboka ny asa ho izy. Ny ahy dia asa fatsikabaro ary manana velirano be da be aho ataoko aminareo voaka malagasy. Maro moa ireo velirano izay nitanisainy tamin'izany fotoana izany ary tena tafalatsaka tanteraka isika voaka malagasy rehetra raha vantany vao naheno an'ilay velirano maro be niaraka tamina conception 3D izay nataon'izy ireo tsara mihitsy tamin'izany ary noentina nanao fampilezan-kevitra manerana ny nosy. Vantany vao naheno an'izay moa isika malagasy rehetra dia iny fa nandeha nifidy ary fantatsika tsara ny tovony tantara fa lany Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'izany fotoana izany. Nanomboka teo dia niezaka nanao an'ireo vinanasa rehetra izay nampanantenainy Andriamatoa Andry Rajoelina. Efa misy vita moa ireo vinanasa izay nampanantenainy ary mbola maro ihany koa ny mbola tsy vita tamin'izay rehetra izay izay nolazainy fa ho tanterahana tao anatin'ny 5 taona lasa iny. Raisitsika ohatra amin'izany zao io teleferika io izay efa nampanantenainy tamin'izany fotoana izany dia mazava ho azy fa tsy vita tao anatin'ny 5 taona lasa moa izay teleferika izay fa efa ty amin'ny mandat faharoany izay vao vita izay teleferika izay. Tsy hoe ndeha hitsikera kory aho sanatria fa tiako fotsiny ny sintona ny saintsika voaka malagasy rehetra ny fampandrosoana ny firenena tompoko dia tsy vita ao anatin'ny 5 taona izany fa mila fotoana ary mila manana faharetana isika. Raha atao kajikajy zao ilay voalaza ny Andriamatoa Hirajoranomampianina tamin'izany fotoana izany ilay hoe vinanasa any amin'ny 2030 vao vita ataovy kely aneny kajikajy dia tafiditra ao anatin'io vinanasany Andriamatoa Andry Rajoelina amin'izao io. Raha io fizotrany asa amin'izao io no ataontsika kajikajy dia any amin'ny 2030 tokoa no fahavitany an'ireo rehetra vinanasa sy ny velirano izay nampanantenainy Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'iny 2024 raha izao fandehany asa amin'izao io no dinihina lalina sy fakafakaina. Ka noho izany dia tsy vahaolana mihitsy ny fitsikerana ny fitondranana isa mihetsika izao ary tsy vahaolana mihitsy ny fidinana-dalambe amin'ny fananganam-panjakana fa ny vahaolana dia ny fanovana toe-tsaina ary ny fananana faharetana mba ahafahan'ireo mpitondra manatanteraka an'izay vinanasany sy ny fampandrosoana an'ny firenena izay. Fa raha tsy izay dia tsy ho lasa mihitsy ity firenentsika ity. Izay moa ny masaka azona roso tao anatin'ity video ity tompoko lasy tompoko vavy misaotra antsika rehetra manaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa ny misy tao atagasy. Tompoko lasy tompoko vavy mangasitraka dia mirary soa.